Mofon'aina isan'andro, atolotry ny Mpitandrina Rakotonavalona Maholy. Masina ô, Anamasinanay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Andininy voalohany havana no entina mampahery anao. Manompo ny masoko amin'ny tendrombohitra aho. Avy aiza ny famonjena? Ny famonjena ahy avy amin'i Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Ity salamo 141 ity aloha dia salamon'ny olona lehy vahiny, salamon'ny olona mandeha hiakatra ho any Jerosalema, salamona olona miara-dalana. Maromaro izy no miaraka, saingy ao anatin'izany fiarahany an-dalana izany dia manana ny maha izy azy ny tsirairay. Samy mba manana ny tahiry any anatiny any, samy mba manana ny vatsy an-dalana, samy mba manana ny fikasan-kely any, samy mba manana izay nofinofiny ho entina any amin'Andriamanitra, hihaona amin'Andriamanitra any Jerosalema. An-dalana ho any Jerosalema izany ireto olona ireto, nisy mety avy any Galilia, nisy mety avy any Kapernaomy, avy any Avy any an-toerana maro samihafa dia mandeha tongotra mamakivaky lalan-kely tendrombohitra hita rano dia ho tonga any Jerosalema. Dia mifampitaona ny olona dia ny lalana ohatrantsika manao tafika masina ireny dia mihira eny am-pandehanana. Dia miato kely dia mihira dia misakafo eny am-pandehanana dia misy vatsy kely any an-dalana. Ao anatin'izany rehetra izany no nanaovana ity salamo 21 ity. Salamon'ny olona nehivahiny mivavaka mamakivaky lalana. Dia eny an-dalana izy dia miteny manao hoe, Manoto ny masoko ho any an-tendrombohitra aho. Avy aiza ny famonjena? Aiza ny famonjena? Avy aiza? Mivoaka avy aiza ny famonjena? Famonjena ahy dia avy amin'i Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Ireo vovoky salama dia samy manana ny fomba fijeriny. Samy manana ny fomba fijeriny amin'ity hoe iza no tena tendrombohitra ity. Raha manomboka ny maso amin'ny tendrombohitra ireto ireto mpiara ireo mpiara-dia izay handeha hamakivaky lalandafy ireto dia tendrombohitra iza ary no heverina? Iza ary no tendrombohitra tiany lazaina? Misy moa dia miteny hoe David no niteny io fa tsisy tsy diso anarana eto. Fa ny olona indray dia ato Davida ihany nanao ny fisehoana. Fa inona ilay tendrombohitra? Dia fahafahakeliny dia teny niombonan'ireo olona ireo rehefa mitety tendrombohitra izy. Ny anarana izany ireo olona ireo dia mitazana ilay tendrombohitra. Dia rehefa mijery ilay tendrombohitra izy dia mijery ny alavitra ny lalan'ny Paska. Ary tendrombohitra izay iafenan'ny jiolahy. Tendrombohitra izay iafenan'ny mpanendaka isan-karazany, tsaroantsika tsara ny fanoharana Lioka momba an'ilay Samaritana tsara fanahy izay namonjy ilay olona avy nipetraka tany Jiolahy tamin'ny tendrombohitra teny amin'ny Jeriko mihitsy. Ary dia Izay sary izay no ataon'ireto mpanao salamo ireto hoe lalan-kely izay ahitana zava-tsarotra, jiolahy, zava-manahirana. Raha miteny izany ny olona hoe manompo ny masoko amin'ny tendrombohitra, dia tendrombohitry ny inona io? Tendrombohitra zava-tsarotra io. Tendrombohitra tsy maintsy ekarina io fa sarotra. Tendrombohitra tsy maintsy diavina io. Tendrombohitra izay ahitanao hoe ity izany tsy maintsy andehanako. Io lalana andehanako io nefa anie lalana sarotra, io andehanako io nefa anie mety misy herisetra, io andehanako io nefa anie mety ho zavatra tsy ampoizina mihitsy ary manompo ny masoko aminy. Fa dia izay sary izay ary no hafatrao aloha dia tena mampahery anao. Mijery ny taona 2024 ianao sao dia mety hiteny tahaka ity mpanao salamo ity manao hoe, manompo ny masoko amin'ny taona 2024 aho dia tahaka ny manompo ny masoko amin'ny tena. Toa be dia be izany zavatra sarotra nosedraiko izany. Vao mety mbola eto am-pitoerana eto aloha dia mieritreritra hoe, hay izany zavatra tsy maintsy mbola atao ity taona ity. Hay izany vola mbola ho laniana. Hay izany fitsaboana tsy maintsy mbola ho atrehina. Hay izany asa mbola miandry farany io anefa izao. Hay izany asa mbola miandry, izany programan'asa mbola miandry. Dia tendrombohitra avy avy no ahitanao azy. Ary mety ho miteritery mihitsy ary hoe dia ahoana moa izany ny avoakan'ny taona 2024? Inona ny antony ampiakarana ny tendrombohitra? Ho tonga eny amin'ny tampon'ny tendrombohitra ihany ve? Ho tafita ihany ve? Taom-pahalala, maloto ny masontsika ny tendrombohitry ny taona 2024 isika dia manana fahatokiana. Hoy ny Tompo, Tompon'ny salama ny olona. Faharoa, ny famonjena ahy dia avy amin'i Jehovah Mpanao-lanitra sy ny tany. Fa ny faharoa izay aseho avy amin'ny ohatra dia izao, tendrombohitry ny fizahan-toetra. Tendrombohitry ny fizahan-toetra. Ao amin'ny Soratra Masina dia ny Genesisy toko faharoa amby roapolo, Abrahama izay nozahan'Andriamanitra toetra ny finoany. Tsaroantsika tsara fa tenenin'Andriamanitra i Abrahama manao hoe, Eto aty ny zanakao atao sorona, fa tena tia ahy ve ianao? Dia tao an-tendrombohitra. Tendrombohitry ny fizahan-toetra io. Mosesy ihany narina tamin'ny Tompo tao amin'ny Eksodosy toko fahatelo, tamin'ilay roimemy nilehitra nefa tsy may dia tendrombohitra koa io. Tendrombohitry ny fizahan-toetra koa izany. Izay mahatonga ny zanak'i zanak'Israely manao hoe io anie tendrombohitra. Inona koa ny hitany eo amin'ny tendrombohitra vakivakiana eo? Tendrombohitra fizahan-toetra. Dia misy zavatra tendrombohitry ny fitezan'Andriamanitra. Tendrombohitry ilay ilay fizahan-toetra avelan'Andriamanitra lalovana, lalana tsy maintsy ho lalovana. Raha mijery ilay tendrombohitra 2024 izany, raha mijery an'ilay ilay tendrombohitra dia izao, mety samy mijery tsika hoe tsy maintsy ho sarotra indray izany ve ny fiainana amin'ity taona ity. Jereo totalise reo dia tena tokony hiresahana izy ity an! Io ny ariary fa misotongana tsikelikely an! Miakatra indray ny euro an! Dia io dia mety etra zany ozy izy avy eo manao mahita fianarana araka ny statisticien ny économie fa hoe ah tena tsy mora ity fa izao ity aloha vohitra zany dia mety hiahiahy tebiteby matoky fa tendrombohitry ny fizaham-toetra Amin'izay mety ho fizahan-toetra lalovanao, nandresy Mosesy, nihaona tamin'Andriamanitra. Nandresy Abrahama, navotan'Andriamanitra izy. Angamba ho mpamakivaky ity taona ity izany isika dia mety tonga daholo ny anatintsika eo tena isan-karazany. Fa matokia! Fahafatelo izay asehon'ity tendrombohitra ity rehefa mijery koa zanak'Israely dia tendrombohitry ny fanompoana an'Andriamanitra. Ny zanak'Israely ny tendrombohitr'i Ziona izany dia tazana lavitra. Mety efa akaikikaikin'i Ziona ny zanak'Israely mahatazana an'io tendrombohitra io. Io ny tendrombohitra misy ny tempoly io. Avy aiza ny famonjena? Izany hoe ilay tendrombohitry ny fanompoana an'Andriamanitra. Tsaroantsika tsara fa tany an-tendrombohitry tendrombohitr'i Sinay no nanomezan'Andriamanitra ny Didy folo. Tao an-tendrombohitra tao Jerosalema, tao tao Galilia no tao an-tendrombohitra Oliva nanomezan'ny Tompo ny teny manao hoe, Sambatra ny mahantra, sambatra ny sambatra ny mpampihavana, sy ny sisa rehetra. Tendrombohitry ny fanompoana. Dia raha mijery ity taona 2024 ity dia mety hoe Andriamanitra ahoana no izany izao ny fanompoanao? Ahoana indray no andaminako ny fanompoanao? Hiatrika fanavaozana aho, birao-tsampana aza ho laninao ve za Andriamanitra? Hiatrika ny fanavaozana ny lekôly fa mbola tendrombohitra fotsiny Andriamanitra. Miakarako ve zany sa tsy akoarako? Ho hitako ao ve ianao sa tsy ho hitako ao? Ahoana no fomba hihaonako aminao anatin'izany tendrombohitra izany? Za, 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 tendrombohitra io fanompoana izany ve ho sarotra sa ahoana? Hiavaka malala. Hiavana ny taona vaovao eo ametra-panontaniantsika. Manompo ny masoko ny tomponao. Mihaza ny Hoy ny filazan'ny mpanao salamo azy hoe, Ny famonjena ahy dia avy amin'i Jehovah, Mpanao lanitra sy ny tany. Tsy tsara dika ilay miteny teny gasy moa metimety ihany, fa raha mamaky amin'ny amin'ny boky teny frantsay maro aho dia tsy tena tsara dika. Jereo ilay texte tamin'ny teny hebreo dia misy ao hoe Jehovah Mpanao ny lanitra sy ny tany. Ataon-dry zareo passé ilay izy, ataony efa lasa fa tsy efa lasa ilay texte. Verbe hébreu antsoina hoe achat no ampiasaina eo dia tsy hoe mpahary ilay izy fa faire, mpanaona, façonner, mpanamboatra ny lanitra sy ny tany, izay no heviny, ary au présent ilay izy, participe présent no tena marina, ilay verbe achat ao. Izany hoe ny dikan'io teny io izany dia izao, rehefa manomboka an'ilay tendrombohitra ny masoko, mety mahita zavatra sarotra aho indraindray, mety mahita zavatra Faniriana te hihaona amin'Andriamanitra, mety mahita zavatra maro isan-karazany aho, olana, nefa koa mety mahita fitahiana ka te hanakatra ilay fitahiana, satria tazana ilay tendrombohitra, dia te hivoatra hanatri, hanakatra ilay fitahiana, hanakatra ilay fahasoavana. Iza no afaka hanolotra ahy? Iza no afaka hanampy ahy ahafahako mihoatra an'io tendrombohitra io? Io izy manao hoe, Jehovah izay nandao ny lanitra sy ny tany. Jehovah izay nahary ny tendrombohitra na namboatra ny tendrombohitra. Izy ihany no mamonjy ahy ka mahatonga afaka mihoatra ilay tendrombohitra. Ilay hoe, ilay ilay teny hoe mpahary avoakan'ny vazo azo izany ve dia vasoana e? Ankehitriny izany hoe tsy hoe efa vitan'Andriamanitra ilay ilay tendrombohitra. Ilay ilay zava-be tokony tany tsy efa vita fa zao hoe zao ankehitriny zao Andriamanitra manamboatra ny zavatra rehetra mba hahafahanao miakatra ilay tendrombohitra. Zay no tena dikany satria présent izy fa tsy hoe efa lasa tsy hoe tsy hoe vita zany ny tendrombohitra dia mitandrina Andriamanitra hoe vita foana tapakatra. Tsy izay zany ny ton'Andriamanitra. Fa izao ankehitriny izao Andriamanitra no mamboatra ny lalana, mamboatra ny zavatra rehetra ahafahanao miakatra amin'ilay tendrombohitra. Io ilay mamarana ny teniny koa manao hoe ny zavatra rehetra miara-miasa ahasoa. Dia mahazo matoky izany ianao. No heviny. Fa raha hitanao ny tendrombohitra dia matokia fa amboarin'Andriamanitra, volavolain'Andriamanitra mihitsy izay nanao ny lanitra sy ny tany ankehitriny ianao mba afaka hihoatra an'io tendrombohitra io. Dia aza ny tendrombohitra ara banjinina eto. Manàna fikasana, dia tendrombohitra le projet. Manàna projet. Manàna fikasana. Satria ao anatin'ny fikasanao no ahitanao zava-tsarotra. Rehefa ohatra ka tsy mikasa ianao dia ny olona mikasa amin'ny toerana misy anao dia miaritra ianao izany. Raha ohatra ka tsy manana fikasana ianao dia ianao izany no entin'ny fiainana fa tsy fa tsy ianao no mitondra ny fiainana. Fa mba hahatonga anao ho ianao no mitondra ny fiainana dia banjino ilay tendrombohitra, banjino ilay fiainana. Aza atao aniriana mihitsy izy. Aza atao aniriana ilay olana, aza andosirana ilay olana, hatreo ilay olana. Dia banjino ilay olana. Eto kosa Andriamanitra miaraka aminao. Eto Andriamanitra hamboatra, hanefy, hamolavola anao. Tsy hamolavola na ny rava an'io tendrombohitra io. Izay ange mahatonga an'i Jesoa naka ny ohatra manao hoe, Raha manam-pinoana ohatry ny voatsinanto eto aho, ka miteny amin'io tendrombohitra io manao hoe, Mivarina anaty ranomasina, dia mivarina. Mieke, dia miditra. Rehefa nomen'ny Tompo Jesoa anao aho ny vahaolana. Inona ny vahaolana? Ny finoana. Aza variana amin'ny haavon'ny tendrombohitra ho vakivakiana. Aza variana amin'ny hoe mafy ny asa fanompoana. Aza variana amin'ny hoe ah toa tsy ho vitako intsony izany, ampy izay. Aza mieritreritra an'izany. Fa ny finoanao no tsara. Tsy ny haben'ny tendrombohitra akory no inona fa ny finoana. Amin'izay fotoana izay, choix na safidy izany ilay izy. Safidy izany ny anjely azy rano amin'ny tendrombohitra, ianao miankina aminao izy fa ny tendrombohitra foana. Ianao manana faniriana tendrombohitra izay, ianao manana projet tendrombohitra izay. Rehefa tsy manana ianao a dia izao, ianao izany miaritra eo a. Rehefa ianao izany tsy mieritreritra hoe izao no mba eritreretiko Andriamanitra izao dia ianao izany miaritra eo. Fa manana fitazara-potoana, manana fikasana. Ary manana fikasana lehibe ny olona manao. Rehefa tian'ny Tompo hihoarinao dia ampiany ianao, tian'ny Tompo tsy hihoarinao io dia izy no mihoatra an'io. Fa rehefa tonga vaovao arina foana, inona ny hafatra ho anao? Jesoa eo mandrakariva dia manana. Mahafetsy devoly avy manana dia izao. Ampitahoriny ny olona. Rehefa mahita an'io tendrombohitra ilay zava-tsarotra na ilay fanompoana na ilay ilay fihaonana amin'Andriamanitra dia dia ny zavatra asehony dia izao, ilay fahasarotana foana. Ary ny fomba ampisehoana an'ilay fahasarotana dia tsotra be mihitsy. Asehony aminao ny fetranao. Zay dia io mantsy fantatr'ilay ratsy e! Fantany tsara ny limite-nao. Satria zay dikany hoe fakam-panahy. Rehefa maka fanahy anao isan'andro izy dia fantany ny limite-nao. Tsy tsy adala izy akory fantany hoe zao zao no ma zao zao mampa zao no mora mampakivy ity olona ity. Dia ataony foana e, ataony foana e. Zao mahasohena an'ity ity dia ataony foana e. Dia kafiny foana ianao. Fantany zany karazana devoly fetsy e! Dia limite nao fantany fa tsy misy olombelona tsy manana fetra tsisy olombelona tsy manana limite zany. Manana an'izany daholo isika fa tsy mitovy fotsiny. Hoy ianao manao hoe ny ahy tsy ketsa Andriamanitra ny zavatra tsy zakako. Zavatra tsy zakako Andriamanitra izao tsisy vola ohatra. Tena mafy amiko mihitsy Andriamanitra hoe tsisy vola. Hoe ny anao tena tsy zakako. Ny anay Andriamanitra tena tsy zakako mihitsy izao. Nitabatabana eny imason'olona tabatabana mpampiasa ao. Na ny ahy Andriamanitra ny tsy zakako mihitsy aho dia marary tsy fantatro e! Samy manana ny fetrantsika isika. Izay manjary tendrombohitra eo anoloantsika. Inona ataon'ilay ratsy? Taominy amin'izay ianao mijery an'ilay tendrombohitra. Raha vao mikasa mijery ianao, miakatra ianao, dia manao hoe, Jereo anie io tendrombohitra io. Inona no vitanao amin'io? Tsy afakao izany. Tsy vitanao izany ny tendrombohitra. Tendrombohitra izay tsy vitanao io e. Tsy afaka amin'io ianao e. Ary dia mitebiteby tahaka izany isika. Dia aseho ny devolintsika mandrakariva ny olantsika, ny fetrantsika. Nga mantsy Petera dia nahita an'i Jesoa nitety ranomasina. Rehefa nahita an'i Jesoa nitety nahita an'i Jesoa nitety ranomasina i Petera dia nijery izy. Momba Jesoa. Za ve mba afaka mahita mitety ranomasina ohatranao? Ianao aloha tsy mbola nitaka ihany ange ianao ry sahy, toa noana ihany ianao, toa nangatsiaka ihany ianao, misotro rano ihany ianao, izay hiteny hoe hisotro kafe, tsy misotro kafe. Dia ary ahoana ary ianao afaka mandeha amin'io ranomasina io? Fa maninona tsy afaka mandeha amin'io ranomasina io Jesoa? Io Jesoa manao hoe inona io e? Tsy azoko. Avia mandeha anaty ranomasina ianao. Dia nandeha Petera. Mety izany hoy Petera nitety ranomasina, kanjo vao teny antenatenany dia nitsoka ny rivotra. Vao nitsoka ny rivotra, inona? Niverina tao an-tsain'i Petera hoe, Hay moa izaho ory. Hay moa ranomasina ity andehanako ity. Hay moa izaho manam-petra. Vao nieritreritra ny fetrany izy, vao tany amin'ny rivotra ny masony, vao tany amin'ilay tendrombohitra ny masony, latsaka izy. Rehefa tsy any amin'i Jesoa ny masonao mamakivaky ny tendrombohitra dia izao mijery anao. Fa aza mifetra anao mijery. Maria farany teo tamin'ny Krismasy. Tompo Maria dia teneninay atsy Maria inona zao an? Mpaminaniko io. Ary dia ny anarany ataonao hoe Jesoa. Eritreritra kely Maria. Ahoana ny hahatanteraka an'izany? Na hoe, moa fiteny mahazatra anareo hoe, zany ve dia possible? Za dia tovovavy, za tsy manambady, zany ve dia possible? Ary dia satria Maria tsy nijery ny nahenjeny izy fa nijery ny tenany izy hoe za ve dia possible, za zao ve izay heverina. Raha vantany vao ny tenanao no jerenao, ary izay ny hafatsen'ilay ratsy, ny limite-nao, ny fetranao, izay foana ny aretina ao anatin'ny lohanao, enao ve dia hahavita an'io, enao angaha tia an'io. Enao akia zao, enao ary tsy salama, enao ary tsy manam-bola, enao ary zao, enao, dia averimberina eo izay, dia rehefa lany dia mijery eo. Saingy izao, hoy ny mpanao salamo eto manao hoe, Aiza ny famonjena ahy? Mivoaka avy ao amin'Andriamanitra, izay Mpanao izao rehetra izao. Nareo malala, mahatokia mamakivaky ity taona ity. Ilay Andriamanitra nahary izao rehetra izao, Tompon'ny hery sy ny fahefana, izay no eo akaikinao. Avy any ny famonjena anao. Aza miantehitra amin'ny herin'ny tenanao fa manam-petra ianao. Ao anatin'ny fetranao tsy mbola maninona fa rehefa mihoatra an'io fetra io, tsy afaka intsony. Eo no manomboka ny finoana. Ny finoana tsy manomboka raha tsy efa amin'ny fotoana tena ahatsapana hoe Jesoa tsy mety afa-tsy izao. Tena misy an'i Jesoa reraka. Amin'izay fotoana izay miasa ny finoana. Noho izany, Jesoa Mpanjaka. Rehefa ao anaty ny zava-tsarotra, Jesoa Mpanjaka. Dia amin'izay fotoana izay io tendrombohitra banjininao io dia raha manjary tendrombohitra fanomezana voninahitra an'Andriamanitra. Ity taona 2024 ity dia manjary tsy tendrombohitry ny fahasarotana intsony, tsy tendrombohitra ny tahotra intsony, tsy tendrombohitry ny ahiahy intsony fa manjary tendrombohitra isehoan'ny voninahitr'Andriamanitra. Tahaka izay mitranga, avahana ny tendrombohitr'i Jesoa, hoy ny tantaran'ny filazantsara azy, avahana ny tendrombohitr'i Jesoa rehefa avy nivavaka no nobihin'ny olona manao hoe, Hosana ho an'ny Zanak'i Davida. Tao an-tendrombohitr'i Jesoa no niakatra nankany an-danitra. Tao an-tendrombohitr'i Jesoa no niova tany. Noho izany ry havako malala, Io tendrombohitra taona 2040 io, matoky fa ataon'Andriamanitra tendrombohitry ny voninahitra io. Anehoan'Andriamanitra ny voninahiny ny tendrombohitra Libanona. Aza kivy, aza variana amin'ny fetranao, fa Jesoa banjinina. Jesoa banjinina. Dia hitanao amin'ny video azy io. Dia vao mainka asehon'Andriamanitra amin'io ny voninahiny. Aza matahotra, aza manahy. Fa ny famonjenao dia avy aiza? Avy amin'i Jehovah, Mpamoron'Andro sy ny tany. Tsy avelany hikozohozo ny toetrao. Mampiakara ny tendrombohitro tsentserinao, ary tsy hatory Andriamanitra mahavaky an'io tendrombohitra io. Tsy hatory Izy. Aza mieritreritra hoe ianao irery no mahavaky an'io, fa misy manao hoe, Iny tsy tsy matory na rendrena ny mpianany. Sao Andriamanitra eritreretinareo hoe humm na koa mandeha humm tsy manao an'izany Andriamanitra fa manopy maso aminao izy tsy matory mihitsy izy mahita anao na izy miatrika ianao mety matory aza matory an-tendrombohitra ohatran'ny teny tenin'i Jakoba Jaona fa ny Tompo tsy matory Atrehin'ny taona tamin'ny 2010 izy manao hoe izy ny fialofanao amin'ny ankavanana. Izy no mpiaro. Mahafinaritra be fa iniana velona tena hoe mpiaro, gardien mihitsy. Tena gardien, zay no tena dikany. Satria dia zava-tsarotra lalova ilay teny ohatra, dia hetraketraka dia Andriamanitra, inenina ny velona, Andriamanitra manaiky ho gardien, sécurité zany. Fahatoniana, fiadanam-po, inona no mampatahotra anao Marco? Ety inona? Miala eto ianao dia izao, hatreo amin'ny fifaliana dia hatreo amin'ny finoana. Aoka tsy hisy olona anankiray miala eto amin'io ka hieritreritra hoe tsy optimiste. Ny optimiste manko, ny optimisme mantsy zay zavatra ohatran'ny hoe mijery tavoahangy dia moitié pleine sa moitié vide. Zay no antsoina hoe optimiste. Io izany ilay zavatra hoe angaha miezaka rangaha hijery an'ity ho moitié pleine na dia efa tapany izao ary izy. Dia ny pessimiste miteny hoe ah asa. Tapany ity moitié vide io e! Fa tsy ohatr'izay mihitsy, tsy ohatr'izay mihitsy fa manana farak'izay mahatonga ny mahasamihafa ny antsoina hoe espérance amintsika kristiana. Ny espoir zavatra hafa mihitsy an! Ny espoir zavatra voaolana filozofika tsotra fa espérance ny kristiana. Any aloha tantaran'ny boite de Pandore. Nisy an, nisy izany an, ao anatin'ny mythologie grecque. Dia nisy an, nangatarin'ilay Andriamanitra anankiray izy, Hiary izy izy, tsy haiko ny anaran'ilay, ilay afon'ny lanitra. Dia tezitra i Zeus. Dia nomen'i Zeus ny vadin'ny rahalahiny ilay nangalatra ny afony io an, i Pandora. Dia nomeny io izany Pandora no rahalahin'ilay olombelona, dia nomeny ho vadin'ny rahalahiny ilay naka ny afon'ny lanitra. Dia rehefa nanambady an'io olombelona tovovavy antsoina hoe Pandora io izany ity lehilahy, tsy tadidiko Pythias sa Pythias sa inona fa eny, mety tadidinareo izy nareo mahay mythologie. Dia nomen'i Zeus cadeau na fanomezana, misy manao hoe boite ilay izy, misy manao hoe jarre ilay izy. Dia tao anatin'iny izany, dia izy io nefany misy Fandrika satria izy io zany mandrika noho ny fahasosorana amin'ny alalan'ny Ray. Dia rehefa nosokafana ilay le Pandore, ilay boite ny hoe boite de Pandore, rehefa nosokafana kay ny ao anatin'ilay boite Menges dia aretina loza isan-karazany. Dia zay no tokony rehefa miteny hoe boite de Pandore, hoe rehefa sokafanao dia loza ho an'ny olombelona sy ho an'ny tany rehetra. Fa izao anefa, tao anatin'io boite de Pandore io misy ny antsoina hoe épice amin'ny teny grika, épice, ny fakan'ny teny hoe épice dia es, nahazoana ny teny hoe espérance. Izany hoe ao anatin'ilay boite de Pandore io ihany, ao ihany ny fanasitranana, ao anatin'ilay izy ihany. Raha tsy rehefa sokafanao ilay izy dia mivoaka ilay aretina, ilay zava-tsarotra, fa ao anatin'io ihany koa nefa ny Ny espérance. Rakotomalala dia manana fanantenana. Manana fanantenana mamakivaky ity taona ity. Aoka tsy hisy olona mieritreritra tsy mivoaka eto manao hoe taona 24 dia ahoana ary izao? Mieritreritra efa nisokafana ny boite de Pandore dia tena inona intsony moa izany izao e? Jereto loto, jereto fahantrana, jereto. Tsia, manana fanantenana. Ny Andriamanitrao manefy, ny Andriamanitrao manamboatra lalana, ny Andriamanitrao manampy anao na ao aza tsisy. Isaorana Andriamanitra dia matokia fa eto Izy. Taona 2024 isika. Hevitra. Tsy mbola hanary anao izany Andriamanitra. Gardien izy. Tsy avelany ny tongotrao hikozokozo. Izy manao hoe, hiaro ny fanahinao izy. Izany hoe hiaro ny finoanao izy tsy hihemotra, tsy hangatsiaka. Hiaro ny finoanao izy tsy ho kivy. Hiaro ny finoanao izy haharitra ny fanompoana. Dia mambarany izy manao hoe, Jehovah hiaro anao tamin'ny mivoaka avy any Egypta. Hatramin'izao fotoana izao. Ka nahoana ianao no manahy? Nahoana ianao no tebiteby mafy? An'Andriamanitra ao izy ireo. Omeny anao izay sahaza anao. Rakofa ny voninahitra, ny tendrombohitra vaky vakianao ianao, ny tendrombohitry ny fandresena. An'Andriamanitra ireny voninahitra, ilay Jesoa Kristy Tompo izay voahombo tao amin'ny hazo fijaliana tao an-tendrombohitr'i Golgota ve ho hitanao ilay tendrombohitry ny nandresen'ny fahafatesana? Ho hitanao anie izy, hiaraka aminao izy hamakivaky ny taona fanompoana. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra Anao izahay fa raha manompo ny masonay amin'ny tendrombohitra izahay, dia ao Aminao ihany no ahitana ny famonjena. Koa tokoa izay Tompo ô, mijery ny ho avy dia mijery ny ho avy amin'ny alalan'ny fetranay dia manaja, matahotra, tebiteby izahay. Rariny izany satria olombelona nitafy nofo izany. Tazanay ny asa miandry, misavovona. Tazanay ny fandaniana maro, misavovona. Tazanay ny ny fetran'ny fahalalanay. Tazanay ny fahalemenay amin'ny maha olombelona anay, mora kivy, mora trotraka, mora mifanitsy. Tazanay ny fahalemen'ny mpiara-miasa aminay. Tsy mifankatia, tsy mifandray. Tazanay koa aza mety olan'ny firenena, mitavozavoza. Tazanay ny olan'ny fiarahamonina malagasy. Tsy ampy fahalalana, variana. Mora makay. Tazanay koa aza ny ny herisetra mitady matanjaka. Tazanay ny herisetra miseho amin'ny hery samihafa. Dia mahatsiaro maha-toetra izahay. Hay kay moa eo ianao Jeso. Hay moa efa notsindrinao tamin'ny hazo fijalianao tendrombohitra ka nietry ary resinay. Sambatra izay manana anao Tompo. Misaotra Tompo noho ny toky omenao amin'izao salamo faha 121 izao fa ao aminao ny famonjena anay. Ho aiza izahay mamakivaky ity taona ity ho ao aminao ihany. Omeo finoana izay Jesoa. Jereo ary ny isan-tokantrano manatrika eto. Tonga midodidody maraina te hampietry ny tendrombohitra, te hamakivaky ny tendrombohitra miaraka aminao. Te hanjary tendrombohitry ny fanantenana, tendrombohitry ny fifaliana sy ny fahasoavana eny am-pandehanana ary hiharihary ny voninahiny. Dia jereo ny tokantrano tsirairay amin'ny zaka hitoetra ny tokantrano tsirairay. Omeo fahasalamana Tompo izay rehetra manatrika eto. Dia eto ianao. Jereo ny famindram-ponao. Jereo ny zavatra manana fikasana tsirairay, manana faniriana manokana. Henoy ny vavaka Tompo. Mitondra izany fikasana izay eto an-tranonao. Mitondra izany tendrombohitra tianay hampirapiratra ny voninahitrao izany. Henoy ny vavakay Tompo. Fa mitondra izany mangina eto an-tranonao izay ankehitriny. Dia jereo koa ny zanaka Tompo, ny zanak'izao fiangonana izao, ny zanaka am-pielezana, miparitaka any amin'ny toerana maro samihafa any amorontsika, any ampitan-dranomasina, manana faniriana, manompo ny mason'ny tendrombohitra, dia aoka ny tendrombohitry ny voninahitrao no hahitany fanantenana sy fandresena. Asondroty ny zanakay, arovy amin'ny fakam-panahy, ataovy mitoetra ao aminao Andriamanitra. Ary amin'izay toerana ivahiniany dia aoka ho tsapa azy ny faneraseran'ny zanaky ny fiangonana mpitantely fa anao izy ireo. Mitahy ny anao ianao. Mampamiratra ny anao ianao. Miantra sy mamindra fo amin'ny zanakao ianao. Jereo ny tanindrazana eto. Hitanao ny tendrombohitra tsy maintsy ho vakivakiana eo anivon'ny firenena. Tazanay fa asahotra samihafa maha olombelona, nefa Ianao ange Mpanao lanitra sy ny tany. Anao ange izao rehetra izao. Ianao ange mahay zavatra rehetra e. Tananao ange mamolavola e. Dia mametraka ny tanindrazana eo am-pelatananao izahay. Ho resin'ny tendrombohitry ny fahantrana. Ho resin'ny tendrombohitry ny tsy fisiana, ny fankahalana. Ho resin'ny tendrombohitry ny fitiavan-tena. Ho resin'ny tendrombohitry ny tsy fandriampahalemana. Mametraka izany eo am-pelatananao izay fiangonana amin'ity andro voalohany androany ity. Dia ampitero aminay Jesoa ny fiadananao. Ary ny fiangonana no tantely hamakivaky ny taona 2024 dia nitahiry ny fiangonanay. Nifampitantana izahay, iray saina izahay, iray aina izahay, mifandefitra izahay, fianakaviana iray izahay, miaraka mamakivaky ny tendrombohitry ny fanompoana mba hiharihary ny voninahitrao. Ho hitanay ny voninahitrao, tahaka ny nahitany ireo Apostoly, tahaka ny nahitany Mosesy ny voninahitrao tao an-tendrombohitra. Tahio ny FJKM, tahio ny ffkm, mamakivaky ity taona ity Jesoa. Indroa ny afaka anterana anay manao hoe. Ray izay any an-danitra, homasina ny anaranao, hitondra ny fanjakanao, ataonay ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny an-danitra. Omeo anay ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza miteny anay amin'ny fahatabana, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny.